Zavatra tsy takiritsika, Andry Rajoelina dia manome lesona, lesona tena ilaina be sady manan-danja ho an'ny tanora. Ny zavatra ataon'i Andry Rajoelina zany an, raha tena mandinika tsara tsika Malagasy an, dia tena lesona be dia be no azo tsoahana, indrindra indrindra ho an'ny tanora. Ka ny tanora zany tokony mandinika tsara, mijery tsara hoe inona le zavatra zavatra tsara, lesona azo raisina amin'i Andry Rajoelina. Na ho an'ny olon-dehibe koa ara dia be dia be mihitsy ny zavatra azo raisina satria hita taratra amin'i Andry Rajoelina hoe tena ilaina le mianatra. Tena ilaina le mianatra fa tsy hoe Guten Morgen. Alles gut. Ja. Ich möchte bezahlen. Alle zusammen oder was? Nein, jeder einzeln. Ah, einzeln. Okay. Ja. 201. 201. Moment schnell. Ohatran'ny nareo tanora rehetra zany an, te ho lasa lavitra nareo, te hanao zavatra goavana nareo zany an, misy an'izay inona moa zany finiavana zay, zay ambition zay an, amin'ny Andry Rajoelina hoe hanao zavatra goavana be an. Ametraka amin'ny tantara zavatra tena mipetraka, fotodrafitrasa, ohatran'ny hoe kianja Barea zany an, dia ny eritreritr'i Andry Rajoelina dia hoe mbola tsy ary nisy nahavita kianja goavana be ohatran'io tao Madagasikara dia izy nametraka tantara. Ohatran'ny koa ny autoroute dia izy mihitsy manao sonia fa hoe mbola tsy ary nisy autoroute zany teto Madagasikara. Raha tsy izy nanao voalohany nanao an'ilay izy. Toa koa ny téléphérique, zavatra mbola tsy ary nisy mihitsy amin'ny Afrika dia izy nametraka tantara. Ka zay ambition zay, zay inona moa zany tanjona hoe hanao zavatra goavana, hametraka zavatra zay, zay no lesona tsara ananan'ny tanora. Ka inona ny zavatra tsapantsika amin'ireo zavatra tadiaviny atao ireo? Zavatra tsapantsika amin'ny zavatra ataony rehetra ireo an, dia ny autoroute dia tsisy raha manjary satria ny norme tsisy mandeha amin'izay laony an, tsy autoroute akory ilay izy fa kitotoa tandrametaka an. Autoroute zay. Fa ny fitambaran'ireo zavatra rehetra amboariny ireo a, jerevinareo tsisy raha manjary na ny iray, tsy azo ampiasaina ny kianja, ny coliseum namboarina any amin'ny rova de bobongolo fotsiny ao a, inona koa, ny téléphérique a, raha tena misy saina kely fotsiny a, ny gasy a, de hitanao fa catastrophe ny téléphérique. Inona moa zany? Gouffre financier, zany hoe tena lavaka be a, lavaka be fandaniam-bola amin'ny tsisy dikany ary tsisy ilavana azy. De ny lesona tiako ampitaina amin'ny tanora zany de hoe mianara ry zareo a, mianara ry zareo fa io Andry Rajoelina io zany manome lesona antsika rehetrarehetra hoe tokony hianatra ny tanora. Tsy vitan'ny herim-boatay zany le fiainana, herim-boatay hoe te hanao zavatra be aho zany, te hanao zavatra goavana be, ambitieux be ohatr'izany an, kanefa le hozabodo tsisy, le coco hoentina hanao zavatra ohatran'ity ny angedan'le coco, le atidoha zany kely be ohatran'io an, nefa ny eritreritra de ohatr'izany. Ka tsara mihitsy ny fisian'i Andry Rajoelina io mba ahafahan'ny tanora mieritreritra hoe ty fiainana ty nge tsy hoe ah tafa io, any zay raha tsy niandry de tafa foana, ah tsy mila miandry zany amizao fa tonga de ketrika ihany ketrika ihany. Fa lesona atolotr'i Andry Rajoelina ny tanora de mazava tsara mihitsy fa mila mianatra fa tsy enti-po fotsiny, tsy herim-boatay fotsiny no entina amin'ity fiainana ty. Mila mianatra. Satria raha ohatra hoe hanao téléphérique ianao de mba jerenao misy étude io zany ahoana ny fandehan'io zavatra io, ein zao zao an groupe électrogène nandefana an'le téléphérique mandany firy 1200 litres par par jour ohatrohatr'izany e, any amin'ny tsy haiko cent mbola avoaka eto le chiffre fa tsy haiko hoe any amin'ny firy mille euros par jour ny dépense en carburant fotsiny. Nefa ny eritreretina hoe téléphérique, écologique, manala ny embouteillage satria embouteillage misy pollution sy ny tout et tout. Tsy azon'ny sain'ny olona tsy nianatra ny zavatra izany. Ny olona tsy nianatra izany dia hoe ah hanamboatra téléphérique, milay be, écologique, tsisy embouteillage, mihena embouteillage. Tsy eritreretin'ny olona tsy nianatra mihitsy hoe ahoana ny rentabilité, ahoana ny impact, inona moa izany ny réalisation. Hoy io zavatra io nge mandany firy litre gasoil par jour ein! De firy ny rendement, ohatrinona ny recette-n'io par jour, de ohatrinona ny investissement nefany, investissement-na 150 millions de dollars an! De eritreretinao fa hoe aa 3000 mitaingina an'io an, tena natao amin'ny vidiny mirary. Satria tsy nianatra, satria ilay olona tsy nianatra, ilay olona bado. Ka zay ilay izy, porofo ho antsika tanora fa ilaina le mianatra fa tsy mieritreritra fotsiny hoe ah iany aho raha tsy nianatra iny tafa be, tafa be amin'inona? Ah, fa zavatra nataon'i Andry Rajoelina eritreritra de dobo daholo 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 daholo, dobo ny coliseum, satria mantsy zao amin'ny tamin'ny mbola kely izy zao tany am-pianarana mety nahita colisée, colisée zany de misy liona sy gladiateur miady, zay ny hitany amin'ny dessin animé. Dia tonga amin'ny toerana izy dia iny tokoa izy fa no an'le coliseum hoe ilalaovan'ny olona. Dia efa amboarina ilay izy any amin'ny rovan'ny coliseum ny olona izy nandeha hiakatra any an'ilay iny gladiateur iny. Dia jerenareo koa izy nieritreritra hoe aa nisy mijery dessin animé Madagascar izy. Dia hitany fa misy misy giraffe eo, misy tsy haiko ino pingouin, pingouin. De taitra koa zao Madagascar zany izy pingouin sososo am hitany amin'ny dessin animé de tonga de hanafatra girafe koa hono izy de omezan'ny olona ka leçon tanora hoe mianara aloha zalahy mianara aloha zareo fa fa omezan'ny olona tsy vitan'ny imezan'ny olona anao hoe imezan'ny eran'izao tontolo izao Andry Rajoelina hanafatra girafe ho an'ny touriste ao Madagascar Ridicule, tena hoe zany imezan'ny olona eran'izao tontolo izao. Aty ampiasana aty ara za zany an, de tena menatr'olona raha vao raha vao voaresaka izay girafe zay, resahan'ny mpiara-miasa foana zay, hoe ny président lesa nafatra girafe, sady imezan'ny olona ianao an, tsy vitan'izany an, fa vola amina milliard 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 no ariana fotsiny. Zay le izy. Fa tsy hoe ianao zany an, mba miteny hoe tsy afaka BPC ianao ery Besarety ery ianao an, de ny ny amim-ponao ohatra izany, de hanao jombilo ianao nahita zanaka sipa inona moa zany, sipa zanaka milliardaire ianao an, de kotianao le sipa zanaka milliardaire, de ny papa no mametraka anao amin'ny inona moa zany place-na ben'ny tanàna, de ben'ny tanàna hita amin'ny frantsay hoe ah ry bandy ry an, bado be ry bandy ry zany frantsay an. Iny mihitsy ny élément ho ampiasaintsika hoe tsika hanongam-panjakana, omentsika nationalité izy dia sûr à 100% io bandy io fa azontsika manipuler-na amin'ny fomba anaovantsika anazy. Dia iny izy fier be izy, frantsay izy iny, fier be izy dia tena tonga Macron dia any any, tsy ampaniana anazy ny mamadika tanindrazana, tsy ampaniana anazy no mitifitra ny inona moa zany ny gasy rehetra rehetra satria tsy manana an'izay toe-tsaina ny olona intellectuel zay le izy. Zay le izy. De de avy eo zavatra tsapanareo, misy frustration le le tsy nianatra. Satria ianao zany na na président de la république ianao napetraka olona eo ianao an, na mieritreritra hanao zavatra goavana be ianao an, fa fantatrao tsara fa tsisy rarahiana olona anao. Abgeb, ok. Vielen Dank. Schöne Einfahrt. Tschüss. Sehr schöner Wandern. Ah, nor. Ok. Dia inona mahatonga anazy a sarotiny be raha vao kianina? Satria fantany izy fa tsy aleriny, fantany izy fa fa resaka complexe zany io zavatra io e. Na dia amin'ny place-ny izy président io, inona no mahatonga anazy manao fitokanana foana? Manao fitokanana foana izy a, miaraka amin'ny miaramila be dia be, zavatra tiany zany be dia be ny olona dia le manao amin'izao iny, manao iny zavatra tsy ampy anazy amin'ny fiainana iny ary mi-souffre an'izany le olona. Dia tsy vitan'ny hoe ah raha manam-bola be aho zany, milliardaire aho zany dia dia milamina, fa rehefa tsy nianatra ianao a, dia fantatrao fa ianao zany kianin'ny olona zavatra ataonao, imezan'olona ianao a, dia noho izay imezan'olona sy kianin'olona zay, noho izany incompetence anao zay a, dia frustré ianao, frustré ianao amin'ny fiainana, dia tena ianao enjehinao daholo ny olona rehetra mpanao facebook satria fantatrao fa tsy alehany ianao. Hatrany amin'ny olona andafy aty izay andafy ety ara dia tsy tantiny, marary ny ainy amin'le izay manakena. Satria le olona zany tsy afa-po amin'ny zavatra ataony, fantany le le tsy fahaizany, fantany le hoe tsy alehany izy, nefa zany le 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 inona moa zany, le ambition de ohatr'izany, hanao zavatra ohatr'izany an, amin'izay zany hametraka tantara, ka nareo tsy afaka hametraka tantara nareo, tsy afaka hanao zavatra goavana nareo an raha tsy mianatra aloha, mianatra de tena mianatra de mianatra. Ah, zay vao afaka manao président. Fa tsy hoe elah bandy mpihaino anareo Behoririka elah de de ataon'olona président, ataon'ny frantsay président elah de mieritreritra elah fa hoe président elah de elah no tay be. Fa tsy tafavoaka amin'izany elah. Fa aleo mianatra aloha. Ah, de avy eo de hitifitra olona avy eo de hamono olona ianao rehefa avy eo satria tsy tantinao le le zavatra ataon'ny olona. Ah, tsy tantinao le zavatra zavatra critiquer-n'ny olona. Fantatrao hoe hoe tsisy zavatra hainao amin'ny bureau-nao. Tsy zavatra hainao mihitsy ao amin'ny bureau nao ianao, ianao hanao président ianao apetraka olona président ianao an, anatin'ny bureau ao taratasy rehetra tsy zavatra fantatrao ah, ka zay le lesona, lesona ho an'ny tanora hoe ô ry tanora mianara zavatra raha te hanana tanjona lavitra, de ô ry malagasy a, diniho ihany ah fa olona tsy manana BEPC ve ny eritreretinareo fa afaka hitondra firenena, ô ry malagasy a, olona tsy manana BEPC ve eritreretinareo fa afaka hitondra firenena. 30 tapitrisa. Diniho izay zavatra izay. Lesona ho antsika io. Catastrophe ataon'i Andry Rajoelina io. Lesona ho antsika na ho an'ny olon-dehibe hoe tsy n'importe qui ny afaka manao président. Ho an'ny tanora, mianara aloha tanora, mianara. Also. Also. Ja. Alles Gute. Ja, Schön gut, ja. Sehr schön gewesen. Okay, Okay. schöne Einfahrt. Danke. Tschüss.